14 février fa mariny. Tsy hitako zao maty zao. Ah, maty aho. Jesosy. Ah, Andriamanitra, Veta. Manao akory azo dikina amy ty koa? Olo adala vaovao ina ny fanitehan'olo anao zao, ka baka reo fa maharety korakorakinao. Olo mba aminay mbe ro mivola njo adala vaovao. Adala moa aho. Adala nanino? Ty mahadala. Fa ho avy le 14 février nefa maty tsy hita. Ty olo aby henany zay mipiaraka amy tia maty. Fa nikokininiko ho avy. Ka ia zany olo hanambalanao amy pôzinao, pôzy fahatany ity? Pôziko zao va hanambaly azy io? Ovako appartement-nareo fa tsy tiako. Pourquoi zao tsy miteny? Na zaho koa mbo tsy mahita spin. Fa hantsoko tsy tiahy zay. Lafa tsy avy. Le 15 rendez-vous, ndao tsika hiala. Marina tena zao be volon-doha. Le 15 boliko avao koa mikanja aloha aloha. Ka zay volaniko aminao. Na le 14 mety olo demerako mihagege eo iha. Fa le 15 koa mbo rendez-vous mboliko avao. Ato fana ty vidim-pidirako. Miakara iha. Ao tsy tsamboko ao. Atolotry centre socio-culturel Andabizo ho antsika eto Toliara sy ny manodidina. Cabaret goavambe, cabaret tsy manam-paharoa. Iarahantsika amin'ny Liko Kininy. Hisy raha toy mahafoy. Ity cabaret goavana ity dia atao ao amin'ny Étoile de Mer amin'ny asabotsy faha-14 volana febroary taona 2026 avy izao, amin'ny Saint Valentin io mazava ho azy. Hanomboka amin'ny 9 ora alina. Thème-tsika amin'io: rouge et blanc, warm up avec DJ Manly. Mahasaky toy. Vidim-pidirana 30 000 ariary. Vidim-pidirana ho an'olon-droa 60 000 ariary. VIP 50 000 ariary. Amin'ny Étoile de Mer rendez-vous tsika amin'io. Liko Kininiky sy ireo hira nahafantarantsika azy hatramin'izay. Liko Kininiky sy ireo hirany vaovao be. Mety amy sasin'olo afako e ratsy. Tsy vitan'izay avao, grand spectacle iarahantsika amin'ny Liko Kininike atao ao amin'ny kianja malalaky ny Aloalo amin'ny alahady faha-15 volana febroary taona faha-2026 avy izao, hanomboka amin'ny 4 ora tolakandro. Vidim-pidirana natao mirary de mirary ho zakatsika rehetra eto Toliara eto, 5000 ariary. Sonorisation RFL. Tonga.